Manolotra ny arahaba ho antsika rehetra any an-tokantrano any indray manaraka tsy tapaka ny fivoaran'izao rivodoza Ava izao. Tamin'ny iray ora maraina teo dia tany amin'ny kaominina Ampasimbe, distrikan'i Brickaville hatrany no nisy ny foibeny. Mbola voasokajy ao anatin'ilay antsoina hoe forte tempête tropicale hatrany moa izy, izany hoe ny rivotra hoentiny dia manodidina eo amin'ny 90 kilometatra isan'ora ary tafiakatra hatramin'ny 130 kilometatra isan'ora kosa ny tafiotra miaraka aminy. Mizotra mianatsimo izy amin'ny hafainganam-pandeha 6 kilometatra isan'ora. Rehefa miadana toy izao moa ny rivodoza dia manana herijika kokoa izy miteraka fahasimbana eo amin'ny manodidina ny ivony. Fa etsy ankilan'izay anefany dia mampihena ny heriny ihany koa izay rehefa mijanona ela ety an-tanety izy. Raha hitantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao kosa dia saika rakotr'ity rahon'ny hoentin'ilay rivodoza Avaty izao avokoa ny Madagasikara iray manontolo ankoatry ny any amin'iny tendrony atsimon'ny Nosy iny. Fa any amin'ny manodidina ny ivony io kosa no tena hijojo ny orana sy any amin'iny manodidina ny faritra Atsinanana sy Analanjirofo ary any Alaotra Mangoro any. Ny faritra sisa rehetra kosa dia Saika na orana mitsitapitapy na mahazo oram-be mikija ihany koa indraindray. Toy izao ary ny ireo filazana loza izay tsy dia misy izay tsy misy fiovana firy moa izany na tsy misy fiovana mihitsy raha ny marimarina kokoa fa toy izao manaraka izao. Filazana loza mitatao na filazana miloko mena ho an'ny faritra Analanjirofo, ny faritra Atsinanana, ny faritra Alaotra Mangoro ary Vatovavy Fitovinany. Filazana miloko mavo kosa ho an'ny distrikan'i Antalaha, Mandritsara, Andilamena, Tsaratanàna, Anjozorobe, Manjakandriana, Antananarivo Avaradrano, Antananarivo Atsimondrano, Antananarivo Renivohitra, Ambohidratrimo, Andramasina, Arivonimamo, Ambatolampy, Antanifotsy, Antsirabe voalohany sy faharoa, Fandriana, Ambositra, Manandriana, Ambohimahasoa, Isandra, Vohibato, Lalangina, Fianarantsoa Renivohitra, Ambalavao, ny faritra Atsimo Atsinanana ary mipakatra any amin'iny manodidina ny Ivohibe sy Iakory iny. Filazana miloko maitso kosa ho an'ny faritra Anosy sy Androy. Raha araka ny vinavina moa dia hizotra mianatsimo hatrany ity rivodoza ity, izany hoe mihazo an'iny Vatomandry iny amin'ity maraina ity fa any amin'ny tolakandro any kosa no vinavinainy. Hivoaka an-dranomasina izy any amin'ny distrikan'i Mahanoro na any Anosivarika any. Mila mailo mila mailo hatrany izany ny tsirairay amin'ny mety ho fiakaran'ny rano na ny mety ho fihotsahan'ny tany any noho ny fisiany ny oram-be mikija io. Dia izay indray aloha no azo natolotra raha tamin'ity maraina ity fa dia mametraka ny veloma mandra-pitafa ho antsika rehetra any an-tokantrano any indray. Veloma tompoko.